Aleloia, aleloia. Mbola faly miarahaba anareo tsirairay avy eran-tany aho an. Anio talata fahefatra ambinifolo ny volana oktobra 2025. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, misaotra an'i Jesosy isika satria mbola nomeny fotoana ahafahantsika mivavaka toy izao amin'ny andro alina toy izao. Isaorantsika ny Tompo satria tsy noho ny herintsika amin'ny maha nofo antsika no ahafahantsika mivory toy izao fa noho ny herin'ny Tompo irery ihany. Izy irery ihany no afaka manome hery antsika ahafahantsika mivory toy izao ary koa mitady Azy, hiantso Azy, hibebaka ihany koa ary handray teny fampaherezana ho antsika tsirairay avy. Isaorantsika lehibe Jesosy noho ny fitiavany sy ny famindram-pony amintsika zanak'olombelona ka mbola velon'aina isika. Aloha handraisantsika tenin'Andriamanitra dia hivavaka aloha isika. Hivavaka isika hiantso ny Fanahy Masina araka ny hira teo dia ry Fanahy Masina any ambony. Hiantso ny Tompo itsika. Ny Fanahy Masina iray koa efa eo amintsika eo. Ka hangataka amin'ny Tompo isika anatrehan'ny Tompo antsika satria Izy irery ihany no ilay Andriamanitra tsara indrindra ary masina sy tsara indrindra. Ka hiantso an'i Tompo isika hanatrika izao fotoana izao. Asandrato ny vavakanao. Derao Jesosy satria be fitiavana Jesosy an. Dia antsovy Izy an mba hanatrika anao amin'ny toerana ze misy anao. Hivavaka isika Tompoko. Jesosy Tompo ô misaotra Anao izay. Midera mankalaza Anao Jesosy an satria tsy noho ny herinay na noho ny tanjakay Jesosy a, no ahafahanay mivory toy izao, fa noho ny fahalehibiazanao, noho ny fitiavanao Jesosy a, dia mbola nomenao izay fotoana ahafahanay Jesosy a miantso anaranao, ahafahanay Jesosy a mitady Anao amin'izao andro alina mangina izao. Jesosy malala o, misy koa ny hihaino izao fotoam-bavaka izao na ny andavanandro izany Jesosy a, ary misy koa amin'izao toerana ary misy koa amin'izao fotoana izao amin'ny toerana hafa dia mbola atoandro na harivariva Jesosy a, ka mangataka aminao Jesosy ok anao Tompo hanatrika anay tsirairay avy, ok anao Tompo a, hanadio ny sofinay tsirairay avy Jesosy amin'ny ranao soa mba hahenoanay Jesosy izay tianao hambara aminay ary tena hibebaka toy izay amin'ny tena hoe marina ny fibebahanay eo anatrehanao ka ho raisinao Jesosy a. Mangataka anao Fanahy Masina hanatrika anay, mangataka anao Fanahy Masina hameno anay koa. Ok ianao hampiratra ny masom-pananay tsirairay avy. Ok ianao irery ihany no hiasa fa izay kosa dia hangina tanteraka. Tompo malala ô, efa nitenao hoe roahy ny devoly. Ka amin'ny anaranao Jesosy avy Nazareta no andidiako sy androahako ny asa matin'i satana rehetra, ny asan'ny devoly izay mitady hanafika mitady hanakotana izao fotoana izao dia potehako amin'ny ran'i Jesosy avy Nazareta avela an-davaky ny helo nareo, tsy manan-kery tsy manam-pahefana eto ny entanareo ry satana, potehako amin'ny ran'i Jesosy nareo dia avela an-davaky ny helo any ny place nareo, miala ny devoly mpanakotana rehetra, potehina amin'ny ran'i Jesosy izany, davaky ny helo ny place nareo, Miala ny devoly manimba ny réseau rehetra, potehako amin'ny ranao zany Jesosy avelan-davaky ny hery zany tsy manan-kery tsy manam-pahefana, miala ny devoly mpandrebireby rehetra, ny asa matin'ny losifera dia dorako amin'ny ran'i Jesosy, ravako amin'ny ran'i Jesosy, davaky ny hery ny place nareo, tsy manan-kery tsy manam-pahefana eto nareo, tsy tafiditra amin'ny fivoriana eto nareo, efa resy ianareo, potehako amin'ny ran'i Jesosy, ravako amin'ny ran'i Jesosy, na ran'i Jesosy avy Nazareta, efa resy ianareo, any an-davaky ny helo ny place nareo, miala devoly ny Belzeboba, dorako amin'ny ran'i Jesosy, ravako amin'ny ran'i Jesosy, didiko aminao sy Nazareta avela davakely anao, tsy manan-kery tsy manam-pahefana aminay, miala nareo, iza n'iza fanahy ratsy mitady hanafika eto, ny devoly mpamosavy fody rahiko amin'ny ran'i Jesosy, potehiko amin'ny ran'i Jesosy, davaky ny helo ny place nareo, tsy manan-kery tsy manam-pahefana, efa resy anareo, fa aoka Jesosy ny ranao Tompo handrakotra anay, aoka Tompo ny ranao Tompo. Hiaro izao fotoana izao Jesosy malala ô ka rakofy izay ao ambanin'ny tana maherinao Jesosy malala ô satria Ianao no Andriamanitra lehibe indrindra ka mitenena Tompo araka izay tianao ampibebaho izay ovay izay Jesosy malala satria mila Anao tanteraka izay ka misaotra Anao Tompo ô ka ny Fanahy Masinao no hiasa aminay tsirairay avy ô ka ny Fanahy Masinao no ampahery anay hanova anay ka misaotra Jesosy a ny voninahitra dia ho Anao rery ihany Aleloia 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 amen amen. Misaotra ny Tompo isika. Ny tenin'Andriamanitra izay hoentiko anio izany, hoentin'ny Fanahy Masina moa izany, dia ao amin'ny Salamo fahenina amby enimpolo. Salamo fahenina amby enimpolo izany. Io no andraisantsika teny izany, hibebahantsika izany anio, ary koa izany hitondrasantsika ny tenantsika tsirairay avy eo anatrehan'ny Tompo. Salamo 66. Hovakintsika ny teny amin ny anaran i Jesosy Tompo. Ny titre ato amin ny baiboliko dia hoe Fiderana an Andriamanitra Mpanafaka. Mihobia ho an Andriamanitra ry tany rehetra. Mankalazà ny voninahitry ny anarany. Omeo voninahitra Izy ho fiderana Azy. Lazao amin'Andriamanitra hoe Endre mahatahotra ny asanao. Ny fahalebiazan'ny herinao no ikoizan'ny fahavalonao anao. Ny tany rehetra dia hiankohoka eo anatrehanao ka hankalaza anao. Eny, hankalaza ny anaranao izy. Avia ka jereo ny asan'Andriamanitra. Ny fetindray-mpandeha. Avia ka jereo ny asan'Andriamanitra. Mahatahotra ny zavatra ataony amin'ny zanak'olombelona. Nampody ny ranomasina ho tany maina izy. Nandeha an-tongotra nita ny ony ny olona. Tao no nifaliantsika tamin'Andriamanitra. Manjaka mandrakizay amin'ny heriny izy, ary ny masony dia mandinika ny firenen-tsamihafa. Aoka tsy hanandra-tena ny maditra. Misaora misaora an'Andriamanitsika, ry firenena, ary asandrato ny feo fiderana Azy. Izy no mampitoetra antsika amin'ny fiainana, ka tsy mamela ny tongotsika hangozohozo. Fa efa nizaha toetra anay Ianao, Andriamanitra o! Efa nanadio anay Ianao, tahaka ny fanadio volafotsy amin'ny memy. Nampiditra anay tao amin'ny fandrika harato Ianao. Nanisy enta-mavesatra teo an-damosinay Ianao. Nampandeha olona hanitsaka ny lohanay Ianao. Nandeha namakivaky ny afo sy ny rano izahay. Nefa nitondra anay nivoaka ho amin'ny fitahiana mahatretrika Ianao. Hiditra ao amin'ny tranonao mitondra fanatitra dorana manontolo aho. Efaiko aminao ny voadiko izay notononin'ny molotro, sy naloaky ny vavako fony aho azom-pahoriana. Atolotro fanatitra dorana manontolo ho anao ny matavy, mbamin'ny setroky ny ondrilahy Hanatitra omby sy osilahy aho. Avia mihainoa ianareo rehetra izay matahotra an'Andriamanitra, fa ho tantaraiko izay nataony tamiko. Izy no nantsoy ny vavako, ary ny fanandratana azy no teo ambany lelako. Raha toa ka nankasitraka ota tao am-poko aho, dia tsy mba ho nihaino ny Tompo. Kanefa nihaino tokoa Andriamanitra, nanongilan-tsofina tamin'ny feon'ny vavaka nataoko Izy. Isaorana anie Andriamanitra izay tsy nandà ny vavaka nataoko, na nanaisotra ny famindram-pony tamiko. Amen. Ry havana tsara be ny tenin'Andriamanitra eto. Ny tenin'Andriamanitra izay tonga eto dia fantatsika tsara fa eto dia tononkalo Azafady, tononkira zany, tononkira io Salamo faha-66 io. Ny Salamo dia araka ny efa nambara tamintsika ihany hoe ny Salamo dia tsy atao hoe toko fa atao hoe faha satria hira fiderana sy vavaka izany ny amin'ny Salamo izay nataon'i Davida, izy no tena nanoratra betsaka ny amin'ny Salamo izany. Fa misy koa olona hafa kosa nanoratra koa ny amin'ny Salamo izany. Ny atao amin'ny Salamo dia. Eto izany dia manambara ny amin'ny fiderana an'Andriamanitra Mpanafaka. Ny teny ato dia maromaro no raisintsika mihitsy ny amin'ny hibebahantsika. Mpanafaka Andriamanitra ary mampiseho ny fahalehibiazany mihitsy ny teny ato amin'ny Salamo rehetra moa izany fa ato amin'ity 66 ity no raisintsika izany anio. Eto izany isika dia hiverina hamaky aho dia izay tian'Andriamanitra, izay tian'ny Fanahy Masina hidirana no horaisiko izany. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Andininy voalohany. Mihobia ho an'Andriamanitra ry tany rehetra. Mankalazà ny voninahitry ny anarany. Omeo voninahitra Izy ho fiderana Azy. Amen. Hatreo aloha. Tsika zany an, tsika olombelona eran-tany an, dia tena tokony mihitsy hoe mihoby ho an'Andriamanitra. Tokony mihoby an'Andriamanitra isika. Satria tsika asan-tahan'Andriamanitra Ary tokony isika tena hoe ankatoa Azy, hanao izay sitrakany. Tokony tsika tena fitaovana ho an'Andriamanitra hihoby Azy ary koa mankalaza Azy, hankalaza Azy izany. Satria izay ny teny eto anatin'ny Baiboly eto. Ary koa hoe omeo voninahitra Izy ho fiderana Azy. Amen. Ry havana impiry ianao no efa nidera sy nanome voninahitra an'Andriamanitra? Ankalazanao an'Azy. Efa nanao izany matetika avy ianao tamin'ny fiainanao. Tokony ho izy isan'andro isan'andro isika dia midera an'Andriamanitra, mihoby ho an'Andriamanitra, ary koa mankalaza an'Andriamanitra, ary koa manome voninahitra Azy ho fiderana Azy. Amen. Satria tompoko an, Izy no nahary antsika. Andriamanitra nahary antsika tokony nomem-boninahitra Izy. Ary koa mbola nanavotra antsika ihany koa Andriamanitra tamin'ny alalan'ny Zanany Lahitokana. Izay no tokony hanarahantsika ny teny voalaza ato hoe mila mihoby an'Andriamanitra isika. Mila koa tsika mankalaza Azy ary manome voninahitra ny anarany ary koa midera Azy. Ry havana, hira manao ahoana Ary vavaka manao ahoana no ataonao eo anatrehan'Andriamanitra? Mila antsika tena hoe mametraka an'Andriamanitra mihitsy amin'ny fahalehibiazana satria hitany ary fantany ary henony avokoa zavatra ambarantsika rehefa mivavaka isika na koa ny amin'ny izay hira ataontsika. Sao dia tsy hira ho an'Andriamanitra fiderana an'Azy? Sao dia zatra ianao tahaka ahy teo aloha, tsoriko mihitsy izany, tahaka i teo aloha mihirahira an'izao tontolo izao, tena hoe tiako mihirahira an'izao tontolo izao teo aloha, tamin'izaho mbola tao anatin'izao tontolo izao izany. Tsisy mihitsy ny hoe firako ny hira fivavahana amin'ny ara-panahy, amin'ny fanahy izany. Fa rehefa mihira za hiram-pivavahana dia ohatran'ny hoe mihira hiran'izao tontolo izao ihany. Izany hoe tsisy itovizana mihitsy ny tena hoe fiderana an'Andriamanitra. Teo aloha dia hira izao tontolo izao tena hoe nibahana be tanatin'ny sofiko sy tamin'ny vavako ary ny saiko ihany koa. Fa nony efa nafahan'i Jesosy ahako dia adino ny sofiko ary tsy mazaka intsony hira izao tontolo izao. Amen. Enga anie ho toy izany koa anie ianao. Tena hoe tsy te hare izany intsony aho fa mandoto ny fanahiko, mandoto ny sofiko. Mandoto ny masoko ihany koa raha mahita olona hoe manao hira zao tontolo izao an, na hoe pôzipôzy zany an, ny fomba fihirana azy ohatr'izany, tena mandoto ny fanahy, ara-panahy, ary koa ny sofina sy ny maso koa ny amin'ny nofo koa izany. Ka eto izany an, dia tokony tsika tena hoe mankalaza an'Andriamanitra, mihoby ho Azy, ary mamehy voninahitra Azy ary koa midera an'Andriamanitra izany. Andininy fahatelo tsika, Salamo fahenina-amby-enimpolo a, ho an'izay mbola vao niditra a, andininy fahatelo tsika izao, Lazao amin'Andriamanitra hoe, Endrey mahatahotra ny asanao, ny fahalehibiazan'ny herinao no ikoizan'ny fahavalonao anao. Amen. Hitanareo izany? Tena hoe ambarao amin'Andriamanitra Aoka tsika hahita ny fahalehibiazan'Andriamanitra. Aoka isika hahatsapa ny tena hoe fahalehibiazan'ny Tompo amin'ny fiainantsika. Enga anie ho tsapanao tokoa izany amin'ny fiainanao. Eto dia manambara ny teny hoe, Lazao amin'Andriamanitra hoe, Endrey mahatahotra ny asanao. Amen. Mahatahotra ny asanao. Ny fahalehibiazan'ny herinao no ikoizan'ny fahavalonao anao. Amen. Andriamanitra dia lehibe. Ary ny fahavalon'Andriamanitra dia matahotra ary tena hoe tsy mahasahy mihitsy mijoro anatrehan'Andriamanitra. Isika izany tokony mahatsapa tsara tsika ny amin'ny fahalehibeazan'Andriamanitra fa isika anie ka zanaky ny lanitra e! Ary isika anisany ihany koa efa maharesy ny fahavalo, mila tsika miady amin'ny fahavalo, mandroaka ny fahavalo. Satria Andriamanitra Izy no efa name an'i Jesosy Tompo ho Mpamonjy antsika, ary efa nomen'ny Tompo hery isika sy fahefana handroahana ny asan'ny maizina rehetra rehetra. Ka zay hoe mila tsika mandray ny hery sy ny fahefana mandroaka ny asan'ny maizina, zay le hoe araka ny tenin'Andriamanitra eto hoe ny fahalehibiazan'ny herinao no hikoizan'ny fahavalonao anao. Amen. Ny herin'i Jesosy, herin'Andriamanitra no androahantsika ny fahavalo, dia resy ny fahavalo. Fa raha mandeha araka ny nofo isika, mandeha araka ny herintsika isika dia tsisy devoly ho lasa eo. Fa tena mila ny herin'ny Fanahy Masina, mila ny herin'Andriamanitra. Izy no afaka manome hery antsika androantsika ny asan'ny fahavalo rehetra. Amen! Andininy fahefatra isika izao. Ny tany rehetra dia hiankohoka eo anatrehanao, ka hankalaza anao, eny hankalaza anao ny, azafady, eny hankalaza ny anaranao izy. Amen. Ry havana, ny tany rehetra, ny tany rehetra dia hiankohoka eo anatrehanao, eo anatrehan'Andriamanitra izany. Tsy maintsy ho tonga izany. Iza ny olona tsy hiankohoka eo anatrehan'Andriamanitra? Amen, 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 amen. Iza ny olombelona izay narian'Andriamanitra ny tsy hiankohoka rehefa tonga ny fotoana? Na olona mizaozao be io, na olona mieritreritra hoe ambony be io, na olona tena hoe tsy te tsy te hare akory anaran'Andriamanitra io, rehefa ho avy ny fotoana tsy maintsy hiankohoka eo anatrehan'Andriamanitra, ankalazan'Andriamanitra. Nefa ny amin'izay fotoana izay mety efa tara le olona. Mety efa tara loatra ry havana. Mila isika dieny izao dia mibebaka manatona ny Tompo satria sao sanatria ka ao anatin'ilay olona amin'ny fotoana fahatarana ianao izay vao hiankohoka eo anatrehan'Andriamanitra nefa efa tara loatra. Mila isika miankohoka manatona ny Tompo dieny mbola misy ny fotoana. Andininy fahefatra io ihany hoe, Eny, hankalaza ny anaranao izy. Amen. Enga anie ka tena ho tanteraka amintsika tokoa izany, tena hoe itsika dia hankalaza ny anaran'Andriamanitra foana. Ry havana, mila tsika tena miova tanteraka mba ho voavonjy. Andininy fahadimy isika izao. Avia ka jereo ny asan'Andriamanitra. Mahatahotra ny zavatra ataony amin'ny zanak'olombelona. Nampody ny ranomasina ho tany maina izy. Nandeha an-tongotra nita ny ony ny olona. Tao no nifaliantsika tamin'Andriamanitra. Amen. Eto izany dia manambara ny asan'Andriamanitra. Mampalahelo ihany ny zanak'olombelona tsy mino, mbola maro ny olona tsy mino ny miracle nataon'Andriamanitra tamin'ireo zanak'Israely, niampita ny ranomasina mena, eo ihany koa ny amin'ny tao Jordana, ny renirano tao Jordana, izay niampitany ny, azafady, izay niampitany Josoa sy ireo zanak'Israely nony efa maty i Mosesy. Eto izany dia fantatsika tsara fa ito teny ito andininy fahiny ity dia manambara mihitsy ny amin'ny ranomasina mena izany. Averiko andininy fahadimy, Narantsosy Tompo. Avia ka jereo ny asan'Andriamanitra, mahatahotra ny zavatra ataony amin'ny zanak'olombelona. Amen. Hitanareo izany? Mahatahotra zavatra ataony amin'ny zanak'olombelona. Andininy fahenina. Nampody ny ranomasina ho tany maina Izy. Amen. Hitanareo izany? Nandeha an-tongotra nita ny ony ny olona. Amen. Io ilay ranomasina mena. Raha ohatra moa tsika mahita ilay ranomasina be any Madagasikara amin'ny tanindrazantsika, na koa aty ampitan-dranomasina aty raha ohatra aty ampitan-dranomasina misy anao. Ranomasina be iny dia nosaran'Andriamanitra anankiroa. Ry havana, zavatra nisy izany. Andriamanitra dia miracle. Andriamanitra dia fahagagana ary tsy takatra heverina. Jerevo ny nataony tamin'ireo zanak'Israely. Nefany izy ireo mbola tsy nino ihany nony avy eo fa vao miha nampasosotra ny Tompo tamin'izy ireo tany an-tany efitra. Enga anie isika ka tena hoe hino Azafady. Ka tena hoe hino ny amin'ny fahagagana ataon'Andriamanitra amintsika. Ary koa hanaja, hanaja an'Andriamanitra amin'izay rehetra nataony tamin'ny fiainanao na koa amin'ny fiainako ihany koa. Eto dia ranomasina mena dia nosarain'Andriamanitra roa, nosarainy roa ary lasa maina ny tany teo ampovoany nandehanan'izy ireo. Nandehanan'izy ireo. Jerevo izany fahagagana izany. Raha ohatra anefa ny isika mahita antsika renirano na rano kely fotsiny ary, ka ny eo amorony voatopatopan'ny rano foana, dia fantatsika tsara fa malemilemy ary ohatran'ny fotapotaka mihitsy ara ny eo anoloany. Nefany an, ny Tompo an, namaininy, namaininy mihitsy an, ilay ranomasina mba hahafahan'ireo zanak'Israely niampita ny ranomasina izany. Eto dia misy fanoharana amin'ny fiainantsika, ok tsika ahatsapa izany an, fa ny fiainantsika koa dia indraindray tsika dia mandalo alan-tsarotra, nefa ny Tompo eo Jesosy mampisy vahaolana ny fiainantsika, tsapanao ve ny fahalehibeazan'Andriamanitra amin'ny fiainanao? Sa dia ny problème foana no hitanao amin'ny fiainanao, fa ny zavatra ataon'ny Tompo aminao dia tsy mba jerenao na tsy mba ifalianao, mila tsika tena hoe miova tanteraka. Eto ny andininy fahenina dia mbola manambara ihany koa hoe, averiko indray mpandeha vakiana mihitsy hoe, nampody ny ranomasina ho tany maina izy, nandeha an-tongotra nita ny ony ny olona. Tao no nifaliantsika tamin'Andriamanitra. Amen. Ireo ilay zanak'Israely ireo. Nifaly izy ireo tamin'Andriamanitra, namindra tamin'ny ony. Namindra tamin'ny ony ny olona araka ny teny eto. Tena hoe nifaly izy ireo. Nifaly izy ireo tamin'ny Tompo izany. Zahako tamin'ny rehefa mandeha mankany Madagasikara ohatra hoe miverina koa avy any Madagasikara dia miala tsiny aminao izay mbola tsy nandeha fiaramanidina fa rehefa eny ambony avion eny, eny ambony be eny ka mandalo iny akaikin'i Egypte iny ny avion. Iny mitety an'iny toerana iny dia mahita an'iny ranomasina ery ambany ery. Ranomasina mena hita ihany koa iny ambany iny izany dia tena lasa be ny eritreritro. Mandalo an'iny désert be iny, ny avion eny ambony be eny dia miondrika mijery satria indraindray ohatra hoe atoandro na ohatra hoe maraina izany no mandalo amin'iny dia mahita ny ery ambany ery dia mahatsiaro ny tantara zanak'Israely. Mahatsiaro mahita ny ranomasina mainty. Mahita an'i Egypta, mahita an'io tanàna io ambany io aho, dia mahatsiaro tamin'ny zanak'Israely. Ry havana, ny fahalehibeazan'Andriamanitra. Tany amin'ny tany foana izy ireo, nefany Andriamanitra nanome sakafo an'izy ireo, nikarakara an'izy ireo. Isika koa anie ka amin'ny tany foana ange tsika indraindray ny fiainantsika e! Tsy voatery mankany amin'ny tany désert ihany vao misy ny olana. Fa isika na ny fiainantsika andavanandro ary, jerevo zavatra miseho amin'ny fiainanao andavanandro, dia izany no ohatran'ny hoe olana ihany koa ny amin'ny fiainanao. Ka tokony tsy ho kivy isika fa tokony tena hoe hijoro isika ary tokony hifaly ao amin'ny Tompo satria tsy maintsy isika mandalo fizahan-toetra. Tsy maintsy isika mandalo fizahan-toetra fa tsy hoe akory hilamina foana ny fiainantsika. Tsy hoe akory hilamina foana ny fiainantsika. Andininy fahafito. Manjaka mandrakizay amin'ny heriny izy, ary ny masony dia mandinika ny firenen-tsamihafa. Aoka tsy hanandra-tena ny maditra. Amen. Ry havana, Andriamanitra dia manjaka mandrakizay amin'ny heriny Izy. Amen. Izy irery ihany no manjaka mandrakizay. Izay tiany atao, atao. Izay ny Andriamanitra antsika. Izy no mandidy sy manapaka ny zavatra rehetra. Na inona na inona ataontsika zanak'olombelona dia Andriamanitra no mandidy sy manapaka. Indraindray tsika mifidy zavatra tsy araka ny sitrapony dia tsika ihany no voa mafy. Izy dia mandidy sy manapaka ary mandrakizay amin'ny heriny, manjaka mandrakizay amin'ny heriny Izy. Ary ny masony dia mandinika ny firenen-tsamihafa. Amen. Mijery anie ny Tompo e! Mijery ny Tompo Andriamanitra a! Aza mieritreritra hoe tsy mahita anay Izy izao, fa izao ny ataoko izao. Hitany isika. Miondrika Izy mijery zanak'olombelona. Hitany ianao, na dia tsy hitako ary ianao, na dia tsy mahita anah koa, na dia tsy mahita anah koa ary ianao. Izy mahita antsika amin'izao ora sy fotoana izao. N'aiza n'aiza ny misy anao, n'aiza n'aiza, na hiafina aiza n'aiza ary ianao an! dia hitan'ny Tompo foana. Ohatr'izay koa izaho. Hitany foana isika izay tokony hoe hitandrina be isika noho izany rehetra izany. Andininy fahafito ihany an. Aoka tsy hanandra-tena ny maditra. Amen. Ry havana, mila antsika hendry anatrehan'ny Tompo. Mila antsika hendry. Aoka antsika hanetry tena ambany dia ambany. Aoka antsika hanolo-tena ho an'ny Tompo ary hanetry tena ambany dia ambany. Andininy fahavalo, Misaora an'Andriamanitsika, ry firenena, ary asandrato ny feo fiderana Azy. Tohizantsika ihany, Izy no mampitoetra antsika amin'ny fiainana, ka tsy mamela ny tongotsika hangozohozo. Amen. Tokony hisaotra an'Andriamanitra isika izany. Eto miteny hoe misaora an'Andriamanitsika ry firenena. Firenena mihitsy no ambarany. Jerevo zavatra miseho tandrazantsika. Jerevo. Ny vavaka, vavaky ny maro no nitsaharan'ny rà nandriaka. Isaorana ny Tompo izany. Vavaky ny maro. Ary efa an-taona vitsy ahako izay no nitondra teto momba ny amin'ny temoniazy izay nataoko tamin'ny video, ny amin'ny hoe nahita zavatra niseho mombana miaramila sy zavatra korontana tao Madagasikara. Dia isaorana ny Tompo an, fa ny valim-bavaka ny amin'ny vavaka nataontsika izay nivavaka ao Madagasikara dia nitsahatra ny rà mandriaka. Isaorana an'i Jesosy lehibe indrindra izany. Isaorana ny Tompo lehibe izany. Izay ilay hoe misaorana Andriamanitsika ry firenena. Tokony hisaotra an'Andriamanitra tsika amin'izao famahan'ny Tompo olana amin'ny tandratsika izao nefany mila tsika mitandrina ihany satria mbola tsy fantatra izay ampitso ka mila entina ambavaka ka mila entina ambavaka foana ny tandrazantsika mila entina ambavaka foana mba tena ny Tompo tokoa ny hiditra an-tsehatra handamina tanteraka handamina tanteraka ny ao Madagasikara Amen Andihy fahavalo tapany faharoa eo hoe ary asandrato ny feo fiderana Azy. Amen. Mila tsika midera an'Andriamanitra. Midera Azy, misaora Azy amin'ny fiainanao. Aza miandry olona. Aza mieritreritra hoe hiandry olona aho amin'ny fotoana hoe amin'ny fivavahana izay vao hidera an'Andriamanitra na hisaotra Azy. Ry havana, tsy ho an'olon-kafa anie e, ary tsy hoe ho hitan'ny olona e, fa ho anao sy Jesosy io, ho anao sy Andriamanitra io. Aza miandry olona ka hanamari-tena satria lasa fanamarinan-tena izany, fa na ianao irery ao an-tranonao ary, na ianao irery amin'ny toerana misy anao dia derao Izy, ankalazao Izy satria izay no ilainy, Andriamanitra mila ny hajany, mila mila fiderana Azy Izy na dia ianao manokana ary. Mihirà ho Azy, mankalazà Azy, raha ohatra tsy hainao ny mihira ka tsy tianao ny mihira dia ataovy vavaka ary. Fideranao an'Andriamanitra, kalazanao an'Andriamanitra. Satria ilain'ny Tompo izany, tsy maintsy ataontsika izany rehefa ao amin'ny Tompo isika satria tokony tena hoe fifaliantsika mihitsy izany ary fahasambaran'ny fanahintsika mihitsy ary. Amen, marina mihitsy izany an. Andininy fahasivy. Izy no mampitoetra antsika amin'ny fiainana ka tsy mamela ny tongotsika hangozohozo. Amen, izany mihitsy. Ny Tompo anie no mampitoetra antsika amin'ny fiainana e. Izy. Ka rehefa tena ao Aminy isika dia tsy mamela ny tongotsika hangozohozo Izy. Aleloia. Amen. Hivavaka tsika rehefa avy eo. Hangataka amin'ny Tompo mba tena tsy hangozohozo tokoa isika. Hangataka Aminy isika. Satria fantatsika tsara ny Tenin'Andriamanitra koa manambara hoe tsy mihaino ny mpanota Andriamanitra. Tsy mihaino ny mpanota Izy. Izany hoe mila mibebaka aloha isika. Mila mibebaka isika. Izay tsika vao matoky, rehefa tena mibebaka marina tsika dia matoky tsika avy eo satria ny Tompo hamela antsika zany rehefa tena mibebaka marina isika, zay izy vao mamela antsika rehefa mibebaka marina isika, zay tsika vao tena tonga amin'ilay teny hoe ka tsy mamela ny tongotsika hangozohozo, ny Tompo zany no manohana antsika, andininy fahafolo, fa efa nizaha toetra anay Ianao Andriamanitra o, efa nanadio anay Ianao tahaka ny fanadiovana volafotsy amin'ny memy, amen. Andriamanitra dia mizaha toetra fa tsy maka fanahy. Mizaha toetra ny zanak'olombelona Andriamanitra. Mizaha toetra antsika Izy. Ary aza kivy, aza reraka, fa tsy maintsy zahan'Andriamanitra toetra tsika hoe hatraiza no fitiavantsika Azy, hatraiza no fanarahantsika Azy. Eny tompoko, tsy maintsy tsika mandalo lalan-tsarotra. Jesosy ary nizaka ny mafy. Dia tsika ve mieritreritra hoe hilamina foana ny fiainantsika? Tsia tompoko. Tsy maintsy tsika zahan'Andriamanitra toetra mazava be ny teny eto. Fa efa nizaha toetra anay Ianao Andriamanitro. Mizaha toetra antsika Andriamanitra. Eny tompoko, mizaha toetra antsika Izy. Efa nanadio anay Ianao tahaka ny fanadiovana volafotsy, volafotsy amin'ny memy. Amen. Tena hoe nodiovin'Andriamanitra mihitsy, nidioviny tanteraka tahaka ny fanadiovana volafotsy amin'ny memy. Nijereko izy io teo satria tsy azoko tsara le hoe memy a, dia le izy a amin'ny teny vazaha nahitako anazy zany dia jereko koa zany hoe inona zany tena dikan'le izy a, dia fahafantarako anazy a, tsy haiko fa nareo no mety mahafantatra koa ianao a, ohatrana paozina ohatra paozina vilany tany ireny le izy a, fanadiovana an'le volafotsy zany, zany hoe atao ao zany tena hoe diovina, tena diovina ohatran'ny hoe tsy hay na potserina na hoe atao atao inona moa ity atao mitsiranoka mihitsy aloha ovaina diovina tanteraka mihitsy zany, tena hoe diovin'Andriamanitra mihitsy zany tsika tena hoe alana zany zay tena loto rehetra amintsika zany, dioviny tanteraka tena hoe alany mihitsy zany tena hoe fakafakany ratsy amintsika zany, alany tanteraka. ny ratsy rehetra amin'ny tenantsika izany. Andininy faha-11, Nampiditra anay tao amin'ny fandrika harato Ianao, nanisy enta-mavesatra teo an-damosinay Ianao. Amen. Ry havana, eto dia zanak'Israely no manambara eto, fa isika koa nefa anatin'izany. Tamin'ny fiainanao teo aloha, fiainako teo aloha, raha ohatra ianao tena efa afaka, raha tena efa afaka ianao, fa raha mbola tsy afaka ianao dia mbola mety anatin'ny Afandrika harato angamba. Mivoaha tao tompoko, mivoaha tao. Aza mijanona ao fa ratsy dia ratsy tokoa izany fandrika izany. Fa ny fandrika dia sarotra ny miala amin'ny fandrika. Jesosy ihany no afaka manala antsika anatin'ny fandrika. Ny Tompo irery ihany. Na aiza na aiza tadiavanao vahaolana, na iza na iza nanatona anao dia tsy mahita antsika vahaolana hafa. Tsy hahita vahaolana hafa mihitsy ianao. N'iza n'iza olona antenaintsika hamaha ny olana antsika dia tsy voavaha ny olana antsika fa Jesosy irery ihany no mahafaka ny olana antsika. Andininy faha 11 any tapany manaraka eo hoe nanisy enta-mavesatra teo an-damosinay ianao. Amen. Izay ilay izy. Io ilay hazo fijaliana, tsy maintsy mitondra antsika ny hazo fijaliantsika ihany koa. Mitondra ny problème antsika tsirairay avy isika. Mila antsika mijoro tsara, mila antsika tena hoe manatona an'i Jesosy, mametraka ny enta-mavesatra eo anatrehan'i Jesosy. Ry havana, mizaha toetra antsika ny Tompo. Eny, mizaha toetra antsika Izy. Mila antsika tena hoe mahatody hatramin'ny farany ny diantsika ety ambonin'ny tany. Mijoroa tsara, aza mihozongozona intsony fa mijoroa tsara. Andininy faharoa 12. Nampandeha olona hanitsaka ny lohanay ianao, nandeha namakivaky ny afo sy ny rano izahay, nefa nitondra anay nivoaka ho amin'ny fitahiana mahatretrika ianao. Amen. Azafady. Eto dia ireo zanak'Israely no manambara an'izany. Fa isika ihany koa, mety tamin'ny fiainanao tahaka ny fiainako teo aloha, dia tena hoe Nampandeha olona hanitsaka ny lohanay ianao. Raha ohatra ianao nahatsapa tamin'ny fiainanao olona nanivaiva anao, ohatran'ny manitsaka ny lohanao ihany izany. Eny. Hatramin'ny fahazazana ohatra, mety efa zakainao izany. Olona manevateva anao, olona manaratsy anao, ie, izaho koa efa nahazo an'izay mihitsy koa, fa niainako izany zavatra izany. Tena ohatra hoe manitsaka loha mihitsy, olona tsy manaja, olona tena hoe miteny zavatra tsy zakanao. Izay ilay hoe nampandeha olona hanitsaka ny lohanay ianao. Nandeha namakivaky ny afo sy ny rano izahay. Amen. Ry havana marina izany. Lalan-tsarotra nalehantsika hatramin'ny fahazazana. Izay zavatra izay dia io nambaran'ny tenin'Andriamanitra io. Isika izany dia zahan'ny Tompo toetra isika. Nefa misy farany avokoa zavatra rehetra rehetra. Misy farany avokoa. Satria ny andininy manaraka eo, mitohy an'io andininy faharoa 12 io dia manambara hoe, Nefa nitondra anay nivoaka ho amin'ny fitahiana mahatretrika ianao. Amen. Tahaka an'ireo zanak'Israely izay nivoaka avy tao Egypta, dia jerevo izy ireo no tonga ny fotoana niampita ny Ranomasina Mena ary koa niampita ny onin'i Reniranon'i Jordana, dia tonga tao amin'ny tany Kanana. Aleloia! Dia fitahiana mahatretrika izay no azon'izy ireo. Itsika koa, noho ny efa nandray an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy isika, Nony efa tsy niverin-dalana intsony isika, averiko tsara, averiko indray mpandeha, nony efa tsy niverin-dalana intsony isika amin'ny ratsy rehetra izany, fa ny avy eo natao batisa tsika izany ary nandray Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainantsika, dia tsy niverin-dalana intsony fa nanaraka an'i Jesosy an, eo isika vao tonga amin'ilay teny hoe nefa nitondra anay nivoaka ho amin'ny fitahiana mahatretrika ianao. Amen. Izay ilay fitahiana mahatretrika, fitahiana mahatretrika. Fa raha mbola miaina anatin'ny loto ianao, na dia vita batisa ary, na dia efa nandray Jesosy Tompo sy Mpamonjinao ary aloha ianao an, dia vita batisa nefa mbola miverin-dalana ihany an, dia tsy fitahiana mahatretrika izany. Ohatran'ny hoe teo aloha, tamin'izahako tany aloha mbola tanora an, efa ato ny témoignage moa tamin'ny tantaran'ny fiainako an, tamin'ny hoe nandray an'i Jesosy Tompo sy Mpamonjy an, tena tamin'ny fanahy mihitsy, tena nafana fo mihitsy, tamin'ny zahako vao 16 taona tany ho any angambany, nandray Jesosy Tompo sy Mpamonjy e, toa izay ilay izy, dia zahako 1986, dia zahako 17 taona, zahako 18 taona no natao batisa izany, natao batisa, dia tsy tsapa akory ilay batisa, tsy tsapa akory hoe hay aho tena hoe miala amin'ny ratsy rehetra. Tarina amin'ny batisa dia mbola manao pataloha ihany, vao miera zava-doza, zava-doza no niainako taprès satria jamba tsy nandeha araka ny fanahy. Dia tsisy fitahiana mahatretrika tamin'izany fotoana izany fa mivavabavaka foana araka ny fitenenana fa tsy anatin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana. Fa ankehitriny efa nampairatin'ny Tompo ny masom-panahy ary tena mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Rehefa manao ny asan'Andriamanitra dia manao ny asan'Andriamanitra amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana. Ary mandeha araka ny fahamarinana sy ny fahamasinana koa ny tena sy ny anatin'ny tena manontolo ary ny fitafiana ivelany sy anatiny manontolo dia an'i Jesosy. Zay vao tena hoe mahazo an'ilay fitahiana mahatretrika. Amen. Ry havana, tsy maintsy tsika tena madidio tanteraka, tsisy fiatsaram-belatsihy intsony atrehan'Andriamanitra. Tsisy fiatsaram-belatsihy natrehan'Andriamanitra, fa tsy maintsy tsika tena hoe tanteraka, mila masina ny Tompo, dia tsy maintsy masina isika. Satria baikony izany, dia tsy maintsy tsika manaraka ny baikon'Andriamanitra raha te hiditra ny lanitra, satria izay no baikon'Andriamanitra tamin'ireo zanak'Israely any amin'ny Levitikosy. Efa voambara teto ihany ny verset fa omeko ihany raha ohatra ka mbola tsy fantatrao. Levitikosy toko faha-19 andininy atao omentsika atao vakintsika ihany a. Levitikosy toko faha-19 andininy andininy faharoa. Vakintsika hatramin'ny voalohany a. Hoy ny tenin'ny Tompo vakiko amin'ny anarany. Ary ny Tompo niteny tamin'i Mosesy hoe, Mitenena amin'ny fiangonana manontolo, dia ny zanak'Israely hoe, Aoka ho masina ianareo, satria masina Aho Tompo Andriamanitrareo. Amen. Ry havana, baiko, baiko avy amin'Andriamanitra mihitsy ny amin'ny fahamasinana. Tsy maintsy masina isika izay vao tafiditra ny lanitra. Ary any amin'ny Hebreo 12, 14 dia manambara izany ihany koa. Tsy maintsy masina isika izay vao tafiditra ny lanitra. Dia hiverintsika tao amin'ny Salamo faha-66. Andininy andininy faha 12 tsika mbola eo tsika izao. Ah, efa vita ka andininy faha 12. Miditra andininy faha 13. Hiditra ao amin'ny tranonao mitondra fanatitra dorana manontolo aho. Hefaiko aminao ny voadiko, izay notononin'ny molotro sy naloaky ny vavako fony aho azom-pahoriana. Hatreo aloha tsika izao. Eto izany an, tamin'izany fotoana izany dia fantatsika tsara fa manao fanatitra izy ireo. Manao fanatitra ireo zanak'Israely ireo. Fa isika amin'izao an, efa natao teto ny fampianarana Tsy haiko na tamin'ilay en direct ny sabata na koa ny amin'ny alina ohatr'izao an, tsy tadidiko firy intsony an, fa efa maromaro ihany ny izay vidéo vita izay dia tsy tadidiko hoe ny fila- filaharan'ilay izy an, fa efa nambara teto ny amin'ny fanatitra. Ny fanatitra dia tsy zavatra atolotra intsony na amin'ny zava-maniry intsony, fa ny tenantsika izany, ny tenantsika satria Jesosy. Ilay efa fanatitra velona, Izy no efa nomen'Andriamanitra. Ny rany irery ihany no fanatitra. Fa isika dia ny tenantsika no atolotra ny Tompo. Dia raha manana ianao dia ho an'i mahantra. Ho an'i mahantra. Efa nazavaina teto moa izany. Efa nazavaina teto izany. Dia eto izany dia manambara tsara ny tenin'Andriamanitra hoe Hiditra ao amin'ny tranonao mitondra fanatitra dorana manontolo aho, efaiko aminao ny voadiko. Amen. Ry havana, raha nisy voady nataonao tamin'i Jesosy, raha nisy voady nataonao tamin'Andriamanitra na teny naloaky ny vavanao dia efao. Satria za toy izany aho, ary efa henonareo angamba ny témoignage momba za vao ny accident, nanamboaran'ny Tompo ahy tanteraka izany. Satria tsy nahefa ny voadiko aho. Fa efao ny voadinao Raha ohatra ka niteny ianao navoaka ny vavanao dia efao amin'i Jesosy ny zavatra izay nambaranao na tsy voady ara nataonao satria Andriamanitra mihaino ary mamaly antsika Izy. Tena mahasambatra manana an'i Jesosy, mahasambatra, fifaliana am-po sy fanahy mihitsy ny ananantsika an'i Jesosy. Andininy 14, Izay notononin'ny molotrao sy naloaky ny vavako Azafady, izay notononin'ny molotro sy naloaky ny vavako fony aho azom-pahoriana. Amen. Ry havana, indraindray tsika rehefa misy zavatra manjo antsika dia mahatafateny zavatra nefany tsy tanteraka ilay izy avy eo rehefa ohatra ka miteny zavatra. Ka raha ohatra ka nisy teny navoakanao matoa ity teny ity tonga eto dia misy antony izany. Mety misy olona angamba niato tamin'ny donam-pahoriana na nisy zavatra olana be tamin'ny fiainanao dia nanao voady ianao. Ianao no mahalala, ianao sy ny Tompo no mahalala. Mety hampahatsiahivin'ny Fanahy Masina anao ilay izy, angataho amin'ny Fanahy Masina, raha nisy zavatra navoakan'ny vavanao nefa tsy notanterahanao teo anatrehan'Andriamanitra, dia aoka hotanterahinao mba tsy hampisy olana anao amin'Andriamanitra. Dia eto izany dia manambara ny tenin'Andriamanitra eto hoe, Hefaiko aminao ny voadiko, tonga dia tapany faharoa amin'ny andininy fahatelo ambin'ny folo no raisiko io an, izay notononin'ny molotro sy naloaky ny vavako fony aho azom-pahoriana. Andininy faha-15. Atolotro fanatitra dorana manontolo ho anao ny matavy mbamin'ny setroky ny ondrilahy, hanatitra omby sy osilahy aho. Amen. Araka nambarako teo, Tsy handeha hitondra biby akory ianao ho atolotra anao any amin'ny fiangonana misy anao, fa ny tenanao no atolorain'i Jesosy a, na ny rakitra anao, arotsay ho an'ny mahantra, fa tsy ho an'ny mpitondra fivavahana ny olona izay efa manana zavatra betsaka, fa ho an'ny olona tsy manana hanin-kohanina tompoko, ho an'ny olona tsy manana hanin-kohanina. Andininy faha-16. Miomàna hivavaka rehefa avy eo tompoko. Avia mihainoa ianareo rehetra izay matahotra an'Andriamanitra, fa ho tantaraiko izay nataony tamiko. Hatreo aloha. Amen. Eto izany an, ilay vady koa an, dia tokony koa anao manambara koa anao an'i Jesosy. Raha efa novonjena ianao, ka tsy manana ny homena ianao, raha tsy manana io omena ianao satria mety tsy manana ianao omena dia ny tenanao no atolory hanompo an'i Jesosy satria ny olona tsy voatery foana hoe tsy maintsy hanome vola na hanome zavatra fa ny tenanao atolory an'i Jesosy satria ny tenantsika aloha voalohany indrindra no fanatitra voalohany indrindra izay anie ilay izy e ny tenantsika no fanatitra voalohany indrindra ho an'i Jesosy mampalahelo mihitsy ny fiangonana na ny toerana ivavahan'olona ka miteny hoe alefaso ny vola na ohatr'izany ry havana le fanahanao aloha fanahanao aloha fa ny vola zany après zany Jesosy an dia ny fanahan'olona no vonjeny fa tsy tonga dia hoe omeo vola na ohatr'izany ka tena mila mahafantatra ny toerana ivavahanao ianao tompoko mba Voavonjy ny fanahinao. Eto dia ny tenanao no atolotra anao an'i Jesosy rehefa tsy manana ny homena ianao. Atolory ny tenanao hanao ny asany. Na zavatra kely eo amin'ny toerana misy anao fotsiny no ataonao amin'ny fiangonana misy anao dia efa zava-dehibe amin'ny Tompo izay, izay zavatra hainao. Na ohatra hoe manadio fiangonana, ataovy amin'ny fo sy amin'ny fanahy mihitsy ho an'i Jesosy. Mazotoa ho an'i Jesosy. Andininy fahafito ambin'ny folo. Izy no nantsoy ny vavako, ary ny fanandratana azy no teo ambanin'ny lelako. Raha toa ka nankasitraka ota tao am-poko aho, dia tsy mba no dia tsy mba ho nihaino ny Tompo. Kanefa nihaino tokoa Andriamanitra nanongilan-tsofina tamiko tamin'ny feon'ny vavako, azafady, averiko indray mandeha, kanefa nihaino tokoa Andriamanitra nanongilan-tsofina tamin'ny feon'ny vavaka nataoko Izy. Amen. Ry havana, eto ny teny dia manambara hoe niantso ny Tompo izany Izy, ary ny fanandratana Azy no teo ambanin'ny lelany. Tokony ho tonga amintsika koa izany anio. Aoka isika, aoka ny vavantsika hiantso an'i Jesosy ary hanandratra Azy, hanandratra ny Tompo isika, araka ny teny eto hoe ambanin'ny lelako. Asandrato Jesosy, derao Jesosy, ankalazao Izy amin'ny fiainanao. Satria mendrika omem-boninahitra Izy. Matoa tsika mbola velona toy izao. Andifa 18. Raha toa ka nankasitraka ota tao am-poko aho, dia tsy mba ho nihaino ny Tompo. Hatreo aloha. Amen. Ry havana, raha mbola mankasitraka ota ianao ankehitriny izao, raha mbola nisy ota nankasitranao aho, dia tsy nihaino Jesosy. Tsy mihaino anao Izy. Izay vao tonga antsika hibebaka rehefa avy eo. Raha mbola misy ota ankasitrano na dia kely ara io dia tsy mihaino Jesosy. Satria araka ny teny nambarako teo hoe tsy mihaino ny mpanota ny Tompo fa izay mivavaka aminy, fa izay mivavaka aminy sy manao sitrapony ihany no henoiny. Andiny faha-19. Kanefa nihaino tokoa Andriamanitra nanongilan-tsofina tamin'ny feon'ny vavaka nataoko izy. Amen. Izany hoe tsapany tsara izany eto izy, izy izay manoratra ny teny an, Davida moa io an, tsapany tsara fa nihaino azy Andriamanitra, nihaino azy Andriamanitra, nanongilana an-tsofiny tamin'ny feon'ny vavaka nataony Andriamanitra, satria tsy nankasitraka ota izany izy tao am-pony. Ry havana, tokony ho ohatr'izany koa tsika. Tokony ho tanteraka amintsika koa izany. Aza miteny hoe sarotra be izany ko tsy mety vitako. Ry havana, ianao izany tsy te ianao izany tsy te hiezaka. Resinao io. Resintsika satria ny Tompo naharesy an, ary efa niteny tamintsika ny Tompo fa raiso ny fahefana. Izy no manome ny hery sy ny fahefana. Efa nomeny antsika izany. Efa nomeny antsika izany. Andininy faha 20 farany. Isaorana anie Andriamanitra izay tsy nandà ny vavaka nataoko na nanaisotra ny famindram-pony tamiko. Amen. Ry havana, enga anie ho tanteraka aminao tokoa ny hisaotra an'Andriamanitra satria tsy nandà ny vavaka nataonao Izy. Enga anie ka hihaino ny vavaka nataonao Izy. Andohalika antsika hivavaka, hitondra ny tenantsika anatrehan'ny Tompo, raha ohatra ka mbola tsy niverina tamin'i Jesosy ianao, raha ohatra ka mbola mametraka ny fiainanao foana ianao amin'izao tontolo izao, ka tsy mety mino ny fahalehibiazana izay ataon'ny Tompo amin'ny fiainanao, ary tsy mety koa mankatò an'ny Tompo amin'ny fiainanao, nefany efa mahita ny miracle marobe, mahita ny ranomasina mena izay efa saran'Andriamanitra ireo zanak'Israely, ary koa ny renirano Jordany, izay nosaran'Andriamanitra ihany koa niampitany ireo zanak'Israely niaraka tamin'i Josoa, dia tokony tsika hino ireo zanak'Israely nomeny sakafo tany an-tany efitra, fagagana ataon'Andriamanitra. Tokony hino isika. Inona ny miracle tamin'ny fiainanao? Inona nataon'ny Tompo taminao? Tokony tsika hino izay nataon'Andriamanitra amintsika. Andohalika isika tompoko. Angataka fonana amin'i Jesosy isika. Raha tsy mino ianao nefany misy zavatra nataon'ny Tompo tamin'ny fiainanao an, fa tsy mety manam-pinoana ianao, fa mbola miroroa saina foana ianao, tsy mety mijoro tsara ianao, dia mangataha mihitsy amin'i Jesosy an, hanovany anao, hanovany anao. Ny Tompo efa tiany ianao raha hiova, fa anjaranao sisa tokony hiezaka hiova foana anatrehan'i Jesosy. Andohalika isika eo anatrehan'ny Tompo. Hiantso Azy isika, hangataka ny famindram-pony, dieny mbola afaka tsika mivory eto. Ry havana ho avy ny fotoana, tsy afaka mivory eto intsony isika. Tsoriko aminareo izany. Ho avy ny fotoana. Tsy ho afaka hiara-hivavaka ohatr'izao intsony isika. Dieny mbola misy ny fotoana dia araraoty, araraoty. Satria mbola famindram-pon'ny Tompo izao. Eny, mbola famindram-pony izao. Fa ho avy ny fotoana tsy afaka antsointsika hanao izao fotoam-bavaka izao. Ndao tsika hivavaka. Tadiavo Jesosy. Misaora Azy, mankalazà Azy. Jesosy Tompo o. Ndreto izay Jesosy a. Misaotra Anao. Mankalaza Anao. Manaja Anao Jesosy noho ny fitiavanao sy ny famindramponao Jesosy. Tompo ô, mankasitraka Jesosy a, ny amin'ny teny izay nomenao, misaotra Fanahy Masina satria mamy ny teninao. Mamy ny teninao Jesosy ô, satria Tompo ô, tia anay Ianao. Diovinao izay tahaka ny volafotsy. Diovinao Tompo ô, alanao avokoa ny ratsy rehetra. Diovinao tanteraka izay Jesosy a, mba ho mendrika Anao. Ary mivoaka madio tanteraka Jesosy. Afaka Jesosy ny petipetina rehetra, ny ratsy rehetra Jesosy a. Hatramin'ny fakany Jesosy. Ongotanao avokoa ny ratsy rehetra aminay. Jesosy malala o. Tianao izay Jesosy tena hadio masina tanteraka vao tafiditra ny lanitra. Ka misaotra anao Jesosy. Misaotra ny amin'ny teny Tompo satria mazava ny teninao. Ny tany rehetra dia hiankohoka eo anatrehanao, hiankohoka eo anatrehanao. Ny nofo rehetra, zavaboary rehetra Jesosy a, tsy maintsy hiankohoka eo anatrehanao, oh Seigneur. Oh Seigneur. Na ny olona ara Jesosy nankahala anao, Tompo dia tsy maintsy hitady anao ihany. Hiankohoka eo anatrehanao Jesosy aho rehefa ho avy ny fotoana. Enga anie Jesosy mba tsy ho tara ny tsirairay avy. Mba tsy ho tara Tompo ô. Tena hanaraka Anao tokoa amin'ny fahamasinana sy ny fahamarinana. Fa mba hiezaka Jesosy aho hiova haingana Teny mbola afaka Jesosy miova. Tompo ô, ndreto izahay, mankalaza Anao araka ny Teninao. Manome voninahitra Anao. Ataovy amin'ny fanahy mihitsy ny vavaka anao. Zavatra tononao ataovy amin'ny fanahy, amin'ny fanahy fa aza atao amin'ny nofo. Tonony amin'ny fanahy. Concentreva tsara mihitsy ianao. Raha tena te hihaona amin'ny Tompo, raha tianao ho tafiditra any an-danitra ny vavakanao, ataovy amin'ny fanahy. Fa aza atao amin'ny nofonao. Ndreto izay Jesosy a. Misaotra Anao. Misaotra Anao. Mankalaza Anao. Manaja Anao Jesosy. Midera Anao amin'ny vavaka ataonay. Manome voninahitra Anao. Mihobo Anao Jesosy amin'ny feonay. Satria Jesosy a, mendrika Anao ny dera. Mendrika Anao izany Ray. Satria Andriamanitra mahatahotra Ianao. Andriamanitra lehibe indrindra Ianao. Andriamanitry ny nofo rehetra Ianao. Andriamanitra Tompon'izao rehetra izao Ianao. Ary tsisy izay zavatra rehetra tsy miankohaka eo anatrehanao. Misaotra Anao izay Ray malala. Ny amin'ny fofonainay, mbola afahanay miaina, mbola afahanay mivelona toy izao, satria Jesosy a, Ianao no mitana ny fofonainay, Ianao no mitana anay tsirairay avy, Ianao no mahafantatra ny andro sy ny ora ialana ety ambonin'ity tany ity, satria tsy maintsy hiala ety izay. Ka misaotra ny amin'ny famindram-ponao. Enao no manome fahasalamana anay, misaotra anao Ray, midera mankasitraka anao. Enao no mamindra fo aminay, Ny famindramponao mbola matoy izao anay ka misaotra anao Ray. Enao ihany koa no miaro anay rehefa miditra sy mivoaka ny trano izahay. N'aiza n'aiza alehanay Jesosy a, Enao no mitondra anay, Enao no mampijoro ny tongotray. Tompo ô, mangataka famindram-po amin'ireo olona izay malemy, tsy afaka mamindra, any amin'ny hopitaly, any an-tokantranony any, n'aiza n'aiza Tompo misy an'izy ireny Jesosy, any maison de repos, mangataka famindram-ponao. Jesosy ô, mendrika omem-boninahitra Ianao, mendrika deraina Ianao, mankasitraka feno Anao izay. Mankasitraka Tompo ô, na izao fotoana izao ihany ary, mbola afahanay mivavaka eto. Mankasitraka Jesosy, satria Tompo ô, misy ny tsy afaka mivavaka intsony. Misy ny tsy afaka mivavaka intsony Jesosy a. Satria Jesosy a, efa marary mafy, efa tsy afaka miteny intsony, efa eo am-bavahoanan'ny fahafatesana, ny Baiboly ara efa mihidy, tsy afaka intsony na dia handray ny Baiboly ara. Oh Seigneur, misy an'izany amin'izao fotoana izao. Fa izay Tompo ô, mbola afaka mandohalika, mbola afaka mibebaka aminao. Miala tsiny amin'izay tsy salama Jesosy ambony fandriana. Mbola afaka mivavaka izay Jesosy. Ka misaotra anao. Misaotra ny amin'ny hery sy ny tanjaka. Misaotra ny amin'ny fahasalamana Jesosy. Sitrano ireo izay tsy salama Tompo. Misaotra anao. Jesosy o. Mendrika omem-boninahitra Ianao araka ny teninao. Omenay Anao Jesosy ny voninahitra, ny haja Jesosy. Ho Anao irery ihany izany. Ho Anao Andriamanitra tokana izany. Ianao ilay Alpha sy Omega ary fiandohana ary fiafarana. Misaotra Jesosy a. Ny amin'ny nataonao hatramin'ny fiandohana misaotra Ray. Misaotra Ray malala o, satria tianao izay zanak'olombelona. Tianao izay zanakao asa ny tananao. Miaro anay foana ianao. Miaro ny ankohonanay ianao izay manana ankohonana. Miaro anay foana ianao Ray malala o, ny amin'ny fiainanay. Mampiseho fahagagana ianao. Ny amin'ny tantaran'ireo zanak'Israely. Eo ihany koa ny tantaran'i Noa, Jesosy ô. Andriamanitra marina Ianao. Hatramin'izao fotoana izao dia mbola Andriamanitra mahagaga Ianao, ary tsisy fahataperana izany. Tsisy fahataperana izany Ray ô. Mandra-patapitro tontolo izao, mbola mitohy ara izany. Tsisy fahataperany. Enao irery ihany no mendrika ankalazaina, mendrika deraina, Enao no mpanafaka, Enao no omem-boninahitra. Misaotra Anao Jesosy a. Misaotra Anao izahay. Misaotra Anao ny amin'ny trano izay ipetrahanay tsirairay avy. Misaotra ihany koa ny amin'ny fitafiana izay nomenao anay. Misaotra ny amin'ny sakafo izay nomenao anay. Misaotra Tompo ô ny amin'ny fiahianao anay zanakao tsiraray avy. Misaotra Tompo. Satria Ianao Tompo no manome zavatra rehetra. Misaotra koa Jesosy ny amin'ny fitaovana izay afahanay mivavaka toy izao mitady Anao. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo ny amin'izay rehetra rehetra Jesosy a. Nataonao taminay ary mbola ho ataonao aminay. Jesosy ô. Mankasitraka feno anao. Mankasitraka anao. Jesosy a. Ankehitriny izay Tompo dia mangataka fifonana aminao. Mifonà amin'izay anao amin'i Jesosy. Mangataka fifonana Tompo ô satria Jesosy a. Maro ny soa nataonao taminay Jesosy a, nefa izay Tompo ô tsy mendrika akory. Tsy mendrika Jesosy. Ka mamelà Jesosy ny tsy famendrenay tsirairay avy. Aza mijery ny tsy fahatanterahanay Jesosy a. Diovy izahay Jesosy ho afa-keloka. Diovy izay ho afa-pahotana Jesosy. Diovy izahay Tompo ô, mba tena ho mendrika ho Anao. Mba ho tafiditra Jesosy any an-danitra. Tompo o, mifona aminao Jesosy ny amin'ny fisainanay tsirairay avy. Mifona aminao Jesosy ny amin'ny fijerinay tsirairay avy tsy araka ny sitraponao. Mifona aminao Jesosy ny amin'izay renesinay tsy araka ny sitraponao. Mifona aminao Jesosy ny amin'ny fiteninay tsy araka ny sitraponao. Mifona aminao Jesosy ny amin'izay tazomin'ny tananay na ny alehan-tongotray tsy araka ny sitraponao. Jesosy o. Mifona aminao ny amin'ny fonay Jesosy. Mora tezitra. Tsy mankatò tsy araka ny sitraponao. Tompo ô, ifonanay aminao. Ny momba anay manontolo, sasao amin'ny rànao Jesosy izay. Diovy amin'ny rànao ny momba anay manontolo. Tompo ô, ampianaro izay ahy hanao izay sitrakao. Sotroinay Tompo ny rànao. Sotroko ny ranao Jesosy anadio anatin'ny taovako manotolo anadio tanteraka ahy sotroy ny ran'i Jesosy na dia tsy hitanao ahy manàna finoana aza anisan'izay tsy mino fa minoa sotroko Jesosy ny ranao Tompo anadio ahy tanteraka anadio ny taovako manotolo anadio ny lalan-drako Jesosy ny ranao soa ny ranao Jesosy Diovy amin'ny ranao Jesosy ny taovako manontolo. Ko anao andoro ny aretina izay mitady hiforona Jesosy adoro ako amin'ny ranao izany. Diovy Jesosy amin'ny ranao aho. Diovy amin'ny ranao Jesosy izay tsirairay avy. Sasao Tompo amin'ny ranao soa ny momba anay manontolo, ny fisainanay, ny masonay, ny tananay, ny tongotray, ny sofinay, ny vavanay, ny oronay, ny fonay, diovy Jesosy amin'ny ranao soa Jesosy, mba ho mendrika Anao, mba ho mendrika Anao, Jesosy o, mankasitraka Anao. Mifona koa izay Tompo o, ho an'izao tontolo izao Jesosy a, ho an'ny zanakao eran-tany Jesosy. Indrindra indrindra Tompo fa Madagasikara. Ny gasy rehetra Jesosy a, ny gasy toa anay. Ao ireo metisy, ao ireo gasy rehetra mitovy aminay Jesosy a. Mifona mibebaka ao an'izy ireny izay. Amboary Jesosy ny Malagasy isam-batan'olona. Mamindrà fo, mamelà heloka Jesosy. Amboary ny tsirairay avy tena atahotra anao. Tena atahotra anao Jesosy a. Tena andeha amin'ny fahamasinana sy ny fahamarinana. Satria Andriamanitra masina ianao. Ka izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita anao Jesosy. Tsy hahita anao. Jesosy o. Mifona izay Jesosy. Ho an'ny ankohonanay tsirairay avy izay manana ankohonana Jesosy. Mamindrà fo. Mibebaka izay ho an'izy ireo. Amboary ny tsirairay avy. Amboary Jesosy a. Mba ho mendrika ho anao. Mba ho mendrika ho anao. Sasao amin'ny rànao. Sasao amin'ny rànao. Diovy izay Tompo. Diovy ny ankohonanay. Diovy ny momba anay manontolo. Jesosy o. Mamindrà fo Jesosy amin'izay mibebaka aminao amin'izao ora sy fotoana izao. Raha misy Tompo nanao voady taminao Jesosy a, ka hibebaka aminao izy Tompo o, satria tsy nahata satria tsy nahatody, tsy nahatanteraka ny voady izay nataony na ny teny izay navoakan'ny vavany Jesosy a, dia mamela azy Ianao. Mamindrà fo aminy Ianao. Jesosy o. Andriamanitra tsara Ianao. Andriamanitra masina Ianao. Mangataka ny Fanahy Masinao izahay. Aoka Ianao Fanahy Masina hameno anay amin'izao andro alina izao. Fanahy Masina o, fenoy Anao izahay. Fenoy Anao izahay mba tena ho mendrika Anao. Fanahy fiton'Andriamanitra o, mamenoa anay. Mamenoa anay. Amboary izay, avaozy izay Fanahy Masina o. Mila Anao izay. Mila Anao izay Fanahy Masina. Sasao amin'ny afonao izay. Sasao amin'ny afonao izay. Fenoy Anao Fanahy Masina o. Ok Ianao hiboiboika ao anatinay. Ao anatinay. Fanahy fiton'Andriamanitra velona o. Mila Anao izay. Mila Anao izay Fanahy Masina. Fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Mila Anao izay. Mila Anao izay Fanahy Masina. Ianao ilay tsara indrindra. Masina indrindra. Ka misaotra Anao Fanahy Masina. Mankasitraka Anao. Mankasitraka Anao. Misaotra ny amin'ny fotoana teto anio. Misaotra Fanahy Masina. Ok ianao hanasitrana izay olona tsy salama rehetra. Ok ianao hanasitrana izay tsy salama rehetra Fanahy Masina. Raha manam-pinoana ianao amin'izao ora sy fotoana izao. Ok ianao hametraka ny tananao amin'ny douleur misy aminao. Ok ianao hametraka ny tananao amin'ny douleur misy amin'ny tenanao. Dia mitena amin'ny Fanahy Masina sitrano aho Fanahy Masina fa mino Anao aho dia ho sitranina Ianao. Ho sitranina Ianao raha mino Ianao. Ok Ianao Fanahy Masina hihaino ny fangatahan'ny tsirairay avy izay tsy salama ato. Ok Ianao hihaino ny tsirairay avy izay tsy salama ato Fanahy Masina. Sitrano ny olonao Jesosy. Sitrano Jesosy izay mangataka fanasitrana avy aminao. Ok Ianao Fanahy Masina anasitrana, anasitrana izay mangataka fanasitrana avy aminao. Satria Ianao dokotera ambony dokotera rehetra. Ianao lehibe indrindra ary tsisy toa anao. Ka mamindrà fo, mamindrà fo Jesosy a. Ianao ilay tsara indrindra. Misaotra Tompo. Misaotra Tompo. Tompo malala o, apetraka eo an-tongotrao izao alina mangina izao. Tompo malala o, arovy izay tsirairay avy, n'aiza n'aiza no misy anay. Tompo malala o, ok Ianao Jesosy a, hikarakara anay indray rehefa tonga ny maraina Jesosy. Arovy ny tsirairay avy. N'aiza n'aiza misy ny tsirairay avy Jesosy. Apetraka eto Tompo eo am-pelatananao ny fotoana rehetra rahampitso ho an'ny isam-batan'olona Jesosy. Aoka ny anjelinao hiara-dia aminay mandrakariva. Aoka ny anjelinao hitoby manodidina anay amin'izao andro alina izao. Arovy izay Tompo ao ambanin'ny tana-maherinao. Mankasitraka Anao ny amin'ny fotoana teto. Mankasitraka anao. Apetrako aminao izay olona mbola hanohy hivavaka rehefa avy eo, rehefa vita ny fotoana. Ok ianao Tompo hamangy an'izay mbola hitady anao Jesosy. Raha mbola hivavaka manokana izy Jesosy. Ok ianao hamaly izay olona mbola mitady anao Jesosy rehefa avy eo. Mankasitraka Tompo. Misaotra Jesosy a. Mankalaza anao. Ny voninahitra dia ho anao irery ihany. hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay doria. Misaotra Jesosy ny amin'ny fotoana izay vita teto. Aleloia. Amen. Aleloia. Misaotra ny Tompo tsika ny amin'ny fotoana izay vita anio a. Dia mahereza daholo tompoko a. Dia samia tahian'i Jesosy daholo a. Dia Amin'ny lakamisy indray tsika an! Mbola mihaona eto aho toy izao ihany. Mahereza daholo tompoko ô! Fiadanan'ny Tompo amintsika tsirairay avy. Amen!